Tamberin'Andraikitra ho an'isa vahoaka no ny adidy vitany toy ny isa fandavaketra ny fanangana fotodrafitrasa sara manakaiky azy ireo. Hahatonga ny olona hatokony fanjakana izany ka hapirisika azy ireo handray ny andraikiny. Adidisika vahoaka zagny mandoa hetra ahafahasika misonenika amin'ny fitondram-panjaka amboaro agny lalanay, amboaro CSB, amboaro lakilasy io volomesika ny fanjaka io gn'ahafahan'ny fanjaka magnano anazy. Mandalo ihany ny fipetrahana amin'ny fitondrana fa ny fametrahana fotodrafitrasa holovain'ny taranaka no zava-dehibe. Androany zao dia fitokanan'ny hôtel de ville sy ny centre fiscal, izany dia tantara sy maty kosehy amin'ny tantaran'ny vangaindrano. Zava-bita mipetraka ho asika sy taranaka faramandimby izao. Isaorana manokana amin'izany ny fitondram-panjakana izay notariny président era jarona mampianina roa mbomaky mavaikina. Fotodrafitrasa roa lehibe notokanana teto vangaindrano dia ny epiraony ivoteraketra vaovao sy ny lapan'ny tanàna vaovao. Ka masiaro ho bakain'ny fitondram-panjakana ny distrika ny vangaindrano satria nahazo fotodrafitrasa vaovao sy nojariana maro. Mialohany ity lanonam-pitokanana ity dia nisy ny lanona ara-drazana izay nataon'ny mpanjaka velatra ho fisofan-drano. Ireo mpanakato ka lazalahy eto vangaindrano kosa no nanafana ny sehatra.